Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. Zanak'adala. Tantara mitohy nosoratan'i Lota Rafalimanana. Ireo mpamela ny tantara. Daniela Salohy, Ny ony. Jacquies Gaston. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Daniela Andriamady. Sarindra, nisy natokana ihany ve ki ndry tamin'ilay géographie teo? Ohatray, lazadina tsotra kely ireny ve kia? Fa ahoana? Angaha dia tena tsy nahita nosoratana mihitsy ndry? Sarotra tamiko aloha ireny e. Be dia be mihitsy ny any tsy vita. Mahagaga ahy hoe ndry ka mianatra io indray no milaza fa mora kely ireny. Izay ilay mahavoa anareo izay. Rehefa tsy hitanareo miforitra eo ambody kahie ny olona dia lazaina fa vendrana foana. Tsy izay manao tsianjery lesona ihany koa nge akia ny atao hoe mahay e! Izany hoe ny fraude indray izany ndry io raha azoko tsara. Azon-dry tsara mihitsy. Humm. Tsy fraude izany kosa aloha e! Aleoko lavitra mahazo ohatra toy izay. Ka zay akia ilay hoe miketrika a! Ny olona angaha hanontany izay lesona nianaran-dry tany? Ny résultat ihany akia no jerena? Tsy ho resin-dry lahatra amin'izany mihitsy aho e! Oay! Itsy miandry ahy itsy akia Bemaso a! Hitan-dry ve io ke? Bemaso? Eny hoa! F'iza koa ity Bemaso? Ilay bandy miaraka amiko akia a! Hitan-dry io bandy fotsifotsy miankina eo amin'ny tamboho io? Le manao casquette maintimainty sy t-shirt vert armé ve? Ie, izy indrindra. Ory sarindra. Io ve mba olona iarahan-dry? Oadray, ko maninona? Zay aloha fa andeha ho eny aminy aho. Teneno akia mama fa harivariva mihitsy aho vao mody any a! Humm. Tena maditra marina ity sarindra ity ka. Iny ve zao ho tafody io raha tsy alim-be indray. Salut lesy Bemaso a! Ahoana indray ary ity tonga tampotampoka tsisy fampandrenesana ity e? Asio bizy kely aloha fa inona ary ity be fanontaniana be ity e? Zara ndry aza mba tonga nitsena ndry aty. Sy eo ary e! Hum! Ary andao aloha hiala eto ka! Be mpianatra be mandalo eto. Sady efa irony tazako irony koa ange ny soldat rehetra e! Ndao hiala e! Ndao ary e! Fa aiza ihany ity zokin-dry ry Salohy a? Hein? Amin'ny 7 hariva anie izao e! Jereo ry fa efa mahery 30 minitra. Hum. Ndry koa ary ity efa handoatra vary sahady ko, nefa izy mbola tsy miditry ny trano ihany. Fa mama koa ve vahiny amin'ny toetran'i Sarindra e? Iny ve tsy ho alam-be vao tonga eo? Hum, dia tena kivy amin'ny toetran'izy iny mihitsy aho ka. Efa narina foana isan'andro fa ee. Toa vao mainka ary mampirisika azy hampitombo ny ditra ny fitenenana azy isan'andro. Maninona anefa raha asaina miasa any amin'izay izy ry mama? Sady efa kamo vavy nefa mbola maha be fahasahiranana koa. Sady tsy hirany tsy hanao tsianjery ny fitenenana izay. Ka asa inona anefa no tadiavin-dry ataony eo e, hein? Ny baka aza tsy ananany akory. Sady olona mitsingala bongidina iny koa ve hanaiky hiasa eo izany e? Sady sao dia vao mainka koa hampitombo ny ditrany koa izany miasa asa izany. Sitranay ery mba hanampy anareo hitady vola a! Sady tsika koa anie sahirana ry mamy e! Ny vidim-piainana ity miha miakatra andro aman'alina nefa ny karamanao kely. Amin'io mbola anombinana anaovana tahiry koa. Humm! Aza ampiasaina amin'izany ny saiko ry Salohy a! Adidiko ny manatanteraka an'izany rehetra izany. Ny tahiry a, tsy azontsika ajanona fa io ihany anie no antoka ahafahantsika manorina trano tsikelikely ho antsika e! Eny e. Tsy ho efako intsony mantsy ity hofantrano misondrotra isak'izay mihetsika ity. Izay aloha dia marina e. Salohy a! Salohy e! Voay ity trano ity hoa! Sady fa tonga Sarindra, sady mamy be mihitsy kala izany. Ry kala Salohy a! Voay hoa za a! Ah, andana re tsy vao haingana sao hanondro anao indray io ka. Ary midira haingana ndry dia aza mitabataba eo ka. Chut. Ary indray koa aza mibahana eo alohako eo ka. Ndry ity ve izany dia tsy maintsy ohatr'izao foana ry Sarindra? Tsy vitan'izay mody alina fa mbola mamo velona koa. Io indray ianao Rabofy a! Maninona? Aza asiana blabla mihitsy aloha rangahy fa tena leo be a! Tena leo sermona Rabofy a! Avelao klo rangaha ny sipa handeha hidasika fa tena lanaky ny revy a! Ha! Dia tsy nambara izany ndry io, ha? Efa voaloatra ao anie ny sakafo e! Hay Rabofy a! Andray! Aza tazazomina mihitsy aho fa tsy reveko izany a! Efa ampy ahy ny kaly laniko androany, tsy mila izay varinao intsony aho. Mba ela koa rangaha ry Sarindry izany vao miravaka. Efa ora iray izao no nendrasako teto nefa mbola tsisy mpianatra nivoaka ihany na dia iray aza. Fa firy marina moa izao e? Efa amin'ny 12:10 sahady kay. Marina tsy ho taraiky eto ialahy ry Bemaso. Aleo aloha miandry ihany ka. Za koa izany efa ramaka tanteraka. Any amin'ny kala Sarindra any ihany izao no azo antoka fa misy kaly matsiro amin'izao. Njay kosa fa maneno ny kiririoka ka. Reny fa mivoaka tsikelikely ny mpianatra. Ary aleo mody matotra be amin'izay fa efa tonga eo izao Sarindra. Tsy maintsy ho gaga indray izao iny mahita ahy eto amin'izao ora izao. Atao ahoana moa e? Raha noana ny kibo mivezivezy ny fanahy hoy ny fitenenana izay. Tsy maintsy miantoka ny kaliko atoandro iny androany. Bemaso, maninona aty ialahy? Oay, hay efa niravo ndry e! Fa ahoana e? Misy olana indray angaha? Eo indray ndry ilay be fanontaniana a! Tsy zaran-dry aza ve mba misy mpitsena e? Sa misy zavatra atahorana ho hitako dia mody hoe. Tsy izany kosa letsy a! Fa ahoana e? Mba gaga fotsiny aho mahita an'lah aty amin'izao ora izao. Hay ve e! Fa aiza ho aiza eto aloha no misy hotely azo hinanam-bary e? Efa ora fihinanan-kanina mihitsy mantsy izao ko! Sa ve ndry ity tsy mba enjehan-dRamaria e? Izany koa ve dia mbola anontaniana ihany e? Elah izany no miantoka sakafoko androany a! Tsy olana izany e! Andao aloha hitady hotely dia any indray tohizana ny resaka. Ka za ange letsy efa nitondra sakafo avy any an-trano e! Dia ahoana izany? Izany ve? Ie. Inona intsony moa izany ny andehanana any amin'ny hotely raha izany e? Aleo tsy handany andro amin'izany intsony fa izay nentin-dry no zaraintsika. Sa tsy mety izany? Eny ary e, tsy maninona ka. Hotely aho hotely. Ny vola aty am-paosiko aza tsy ampy 2000 akory k'inona no ataoko any. Fa izao tokoa akia. Nahoana indray ko? Misy pro milay be izay ketrehan-dry zalahy ao am-piasana ao. Inona indray izany? Mikasa hivoaboaka kely any amorontsiraka any ry zalahy amin'ny herinandro ambony e. Dia maninona? Oadray! Tsika kosa ve dia tsy mba handray anjara amin'izany ry piso a! Occasion tsy manam-paharoa kia izany fa aiza ary ndry izany e! Dia elah izany no miantoka ny vola andehanantsika any a! Sa gratuit ilay izy dia mahazo mandeha daholo izay te handeha? Tsisy gratos izany kosa aloha e! Tsy maintsy mandrotsaka kely ihany tsika fa tsy mety izany. Samy miantoka kely avy tsika sy ndry amin'io e! Mbola misy tapa-bolana be izao ahafahantsika mitady vola. Mbola ao angaha Sarindra ry Salohy? Ie, mbola miomana ao an'efitra ao izy fa za tonga dia handeha. Tara eto aho mantsy raha mbola hiandry azy eo ko. Hay, andehana haingana ry sao taraiky ndry e! Hum. Mba omeo goûter kely ahy indray aloha ry mama a! Ataoko saran-dalana moa izany fa tsy dia tena hoe goûter loatra e! Io indray ndry a! Tsy misy aty fa mandehana tongotra aloha e! Mama kosa e! Ka tsy misy ary e! Za nefa mandeha tongotra foana isan'andro e! Matahotra aho sao tara dia mba handeha bus indray aloha androany. Ka tsy manana aho a! Milaza fa tara ndry nefa mbola manam-potoana hidiana varotra amiko eto ihany. Eny ary e! Lasa izany rehefa tsy hanome mamako. Mandreraka mihitsy iny zaza iny ka. Vola tokony hahazo vary iray kapoaka atao sosoa maraina ka tadiaviny omena receveur fotsiny ihany. Mama a! Andeha amin'izay Sarindra a! Izay ve ndry vao handeha ry Sarindra? Ny zandrin-dry aza ve izay tsy efa any antsasa-dalana? Ka zay nge miditra amin'ny 7:30 e! Ry zareo miditra amin'ny 7. Fa zao tokoa ary mama a! Misy zavatra kely angatahako aminao ty alohan'ny handehanako. Ee, raha resa-bola aloha a, tonga dia ajanony fa tsy misy aty. Io indray mama. Za nefa mba tena mila ny fanampianao mihitsy aloha androany. Mbola tsy mangataka akory ny olona Fanampiana dia inona efa nefa izany e, a? Mila vola ary mama a! Misy boky tsy maintsy vidiana hono mantsy any am-pianaranay. Tena tsy maintsy vidiana izay boky izay satria. Fa boky inona aloha izany ry Sarindra a? Tsika anie mbola sahirana be izao e! Sady nahoana koa ary ndry irery no mila an'izany nefa nareo sy Salohy olona mitovy kilasy ihany? Ka izy kosa ange literaire e! Za siantifika. Samy hafa mihitsy izany. Sady tsy maintsy ilaina rahariva nefa ilay izy. Za kely aza mba fa nandalo teto ry kalakely ity a! Sao dia heverin-dry fa zazakely ary aho ka tsy hahalala an'izany? Eish! Rehefa tsy hanome koa rangahy nareo dia izay izany a! Any an-kafa aho mitady fa ny anareo koa efa tsy mahagaga e! Aleo andeha aho fa lany andro taminareo teto fotsiny. Sarindra! Sarindra hoa! Aza manao an'io ndry fa andraso aloha e! Miverena! Hanome an'ilay vola ihany ve nareo sa tsy hanome fa ela be izany e! Fa ohatrinona aloha ny vidin'izany boky izany a? 50 alina. Andrekaiky ô! Hay tena vola be 50 alina! Andraso ary e! Andraso aloha fa hijery atsy anaty boatin-drakitra vetivety aho. Hanome ihany moa ka miandry efa folahana ohatry ny inona. Milamina indray aloha izany ilay pro anay sy be masoko. Rahampitso no anarahanao ny tohin'ny. Zanak'adala. Diam-penin'i Lota Rafalimanana. Ireo mpamelan-tantara. Daniela, Salohy, Niony. Jacquies, Gaston. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Daniela Andriamady.